kafaly ny atrandray tompo lasy tompo vavy no itsidiny tokantranonao amin'izao alatsinainy fahenina amby roapolo ny volana oktobra taona roapolo sy roa arivo izao. Atolotra antsika ny arahaba ary asaina mpanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny vaovaon'ny lafin'ny fampianarana avy hatrany nentsika manomboka ny fotoana amin'ity hariva ity, androany tokoa mantsy ny datin'ny fahenina amby roapolo ny volana oktobra izay daty napetraky ny fanjakana idirana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana roapolo sy roa arivo raika amby roapolo sy roa arivo. Raha hoanin'ny tetsy amin'ny EPP Antany Mena tetsy Afasakosy ary dia ny tombo ny isan'ny mpianatra ny verina an-tsekoly araka ny fanazavana azo teneterana dia noho ny tsy fisiny ny vola alohan'ny ray aman-dreny intsony na tonga izay fitombony ny mpianatra izay. Raha ntsika ao anatin'ity fanadidiana ity ny mikasika izay. Tonga mavitrika ireo mpianatry ny EPP Antany Mena Vazakosy niatrika ny fitaovam-pidirana androany. Mpianatra misa 4700 sy arivo no voasoratra anarana teto amin'ity sekolim-panjakana fanabeazana fototra eto Antany Mena ity, manana efitrano fianarana 4000 ny sekoly. Mpianatra mpiasam-panjakana 5000 miampiframa 4 no misahana ny lafin'ny fampianarana ny ankizy. Mialohan'ny fidirana an-dakilasy androany maraina dia nisy ny toromarika vitsivitsy avy amin'ny talehan'ny sekoly. Tonga mavitrika ny ankizy tamin'ity androandroany ity. Ny fandaminana moa mbola somary atao hoe sahirakirana kely ihany satria maro ny ankizy a, ny mpampianatra eto aminay koa tsy ampy raha teo a, dia mbola misy fandaminana izay atao a, mbola miandry kely ny efa nisy fangatahana zany natao tany amin'ny sisoko a amin'ireo mpampianatra tsy ampy ireo, fa na izany na tsy izany ary a dia atao ny lamina rehetra hitazomana ny ankizy a ampianarana ny ankizy a eto amin'ny sekoly. Nisy mihitsy aloha zany ny atao hoe cotisation teto amin'ny sekoly a izay misy anay a, fa tena 0 ariary tokoa, kanefa misy ihany a araka ny kabarizena atao ny filoham-pirenena tamin'ny herinandro lasa teo a, arakaraka fandaminana sy ny filan'ny sekoly tsirairay, dia ny telo volana voalohany ity aloha zany de tena 0 ariary fa raha ohatra ka mety hisy filana fampandehanana kely eo amin'ny fotoana rindrina eo a de mety ampivory ray aman-dreny, de arakaraka fandaminana. Fa ny angatahana moa zany a de ny mba handraisan'ny fanjakana andraikitra amin'ny fanatanterahana izay tena atao filoham-pirenena izay a hoe 0 ariary, ka angatahana mba 0 ariary tokotrany a hatramin'ny farany. Nahazo toana avy amin'ny anjakana ihany koa ny sekoly ka ny larobia izao no hozaraina ny fitaovana avy amin'ny fanjakana. Ny fanohana izay natao fanjakana araka ny feo re aloha zany de efa misy caisse école aloha zany hoentina mpandehanana mety efa ho avy eo arindrina kely eo. Misy koa ny kit scolaire izay sorana be dia be an'ny fitondram-panjakana, misy eo ny kitapo a ho an'ny ankizy tsirairay a, misy ny tablie a, misy ny fitaovana ao anatiny toy ny kahie a, dia isorana anazy zany a, fa tena manampy be dia be tokoa sekoly indrindra fa ho an'ny ray aman-dreny a ity fanabeazana fototra. Marobe ireo ray aman-dreny no tonga nanatitra ny zanany tamin'ity andro voalohana ity. Na ny farana aza ny amena ara-pahasalamana dia mipetraka tsara avokoa ny fepetra ara-pahasalamana eto anivon'ny sekoly EPP Antany Mena. Tefirinareo zao? Tekatra. De manao ahoana ny fafaliana hoe verina hianatra indray? Tena faly be. Inona ny tena mahafaly zao ty ampianarana? Inona ny mahafaly? Mianatra. Mianatra ny tena mahafaly. De inona koa? Zare ny namana? De mahita ny namana? Ie. Namanay zao tompo. Ela no amin'ny lahara. Tsy mety mahatsa mihitsy ny namana.